Point Carré Top Zik. Maro amintsika mpanakanto mandefa MP aminay hoe ah, iranay moa mba tianay mandeha ny eto amin'ny Point Carré. Zay mahatonga zay nagnisan'ity concept vaovao ty izaragna ho antsika ro mozika zegny 10 miavaka, vaovao, tsara ny eto amin'ny Point Carré. Fa ny andehantsika dia sady zara zay mozika izegny, ary koa tsika dia andesinay tsangatsangana ny aty amin'ny Hôtel Masova. Ny aty Antananarivo, ny aty 67 hectares no misy zegny, tsy lavitry koma, mora hita. Ho fantarintsika bebe kokoa zegny toeragna raiky zegny ny miavaka zegny ny ato agnatin'ny Top Zik. Tsy ampiandrasana ela antsika ny classement-ntsika eo amin'ny numéro 10 dia ity hiran'ny mpanakanto Steph Rambi le hoe tsy kely izay no andesigna ho antsika eo amin'ny numéro 10. Izany manana hery, tsy mila miteny fa maka endriky iray asotsitsike, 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 asotsitsike. Zay ary ny mozikantsika teo amin'ny numéro 10 nahitantsika ny mpanakanto Steph Rambi zay tamin'igny iranazy zegny vo niboaka vo eo amin'ny 3 herinandro aloha moa izay niboahan'igny mozika igny. Fa magnoratra ihany koa mizara ho antsika ny mikasika ny Masova izay dia eto moa ho zavatsika baka eo koa, satria managna ny restaurant zareo ato ambany ato, ary koa managna ny chambre ihany koa zegny ho tsiditsika baka eo ny ato amin'ny Hôtel Masova zay. Fa mitohy ny classement-ntsika eo amin'ny numéro 9 dia mpanakanto Jack Dad amin'ny tsiranazy le hoe rifina ity zay. Izy moa dia mozika zegny niboaka tamin'ny 26 mai losy teo igny. Izy koa mpanakanto Jack Dad no koragnitsika dia izy agnisan'ny hoe ny resaka amapiano no ataony amin'ny fotoagna zao ty ny amin'izay tontolon'ny mozika zay. Fa antsika jiaby samy mahay fa zay mpanakanto Jack Dad zay dia tia miresaka chorégraphie, mandihy no tegna ataony tagnatin'ny izay. Dia amin'ny fotoagna zao ty izy ny resaka amapiano agnisan'ny mampalaza izy. No andesigna ho antsika ny Top Zik-tsika eo amin'ny numéro 9, Jack Dad. Zay ary ny classement-ntsika teo amin'ny numéro 9 nisan'ny Jack Dad tamin'igny mozika anazy le hoe rifina igny izay. Dia mitohy ny classement-ntsika ny magnaraka ty dia mpanakanto zegny ny elaela izy tsy regnitsika dia MSAU amin'ny ty anazy le hoe nahita vaovao izay. Sady ihany koa amezagna antsika ny classement-ntsika magnaraka dia misy ihany koa ny fagnontenegna zegny napetraka anay tamin'ny mpanakanto izay MSAU zay, satria elaela tsy hita izy, ary koa misy niavitra zegny nandesiny ho antsika jiaby zegny ny mpankafy izay mpanakanto MSAU zay ny eto amin'ny Point Carré Top Zik. MSAU eto amin'ny Point Carré Top Zik. Efa elaela antsika zay tsy tagnatin'ny tontolo la mozika, zao antsika miverigna ndraika, efa maromaro ny nouveauté misy vao nivoaka vao tselatsela zay mitondra ny lohateny hoe nahita vaovao, efa afaka jerevanare amin'ny page Facebook, amin'ny YouTube, amin'ny plateforme jiaby, de mbola maro hiboaka ato ho ato, de magnasa anare zagny hitsidika agnaraka page MSAU YouTube nahita vaovao, titre an'le hira farany, ary mbola misy vao hiboaka tsy ho ela tianao ty. Point Carré Top Zik dia tsika fotoagna zio ty koa ny ato amin'ny restaurant ny Hôtel Masova izay, dia io ombentsika jiaby ato satria mazaka agny amin'ny 70 couvert agny, dika zegny izy koa tsika tia hagnano fety na sortie miaraka amin'ny namagna dia aza misalasala fa natao ho antsika jiaby. Ary koa resaka sakafo zegny tadiavintsika jiaby dia ataon'io ny ato amin'ny restaurant ny Masova Hôtel zay. Mitohy ny classement-ntsika izy koa tsika teo tamin'ny numéro 8 teo igny nahita. Nahitatsika MSAO tamin'igny ireny hoe nahita vaovao sady koa nisy nikoragna zegny nisiny tamintsika. Ho an'ny magnaraka ty dia mpanakanto anankiray zegny ny resaka rap, fa rapinazy tegna ny rap araiky mikoragna be zay. Efa teo amin'ny 3 semaines teo niboan'ity mozika ity zao zay, fa mpanakanto Kakanzila Arkaneny izy io hoe zay lohateny mozika anazy ny eo amin'ny numéro 7. Capitale économique eto fa feeziny Antananarivo, vidina lavanila jirofo le tsy fixena Antananarivo, olo marary mafy évacuation Antananarivo, natonta taratasy jiaby tsy vita raha tsy Antananarivo. O re olo le efa tsy haiko tsony zay ambara, tsy haiko tsony mampametratra mpanontaniagna ahoana tsara hoe Antananarivo rery ihany ve zany le Madagasikara, de mivangongo ao ny fahefagna rehetra tsy voazara araka anay izy io e. Zay marary fa tsy miteny araka anay izy io e, araka anay fikanareo regny manomboka izao ka noho izany tsy mety tokony hovaigna ny olona ambonina rano aza ampanantenana zaridaigna araka anay izy io e. Zay ary ny mpanakantsika Kakanjila teo amin'ny numéro 7 izy koa. Mitsorovigna antsika ny classement zegny nefa nandeha teo igny. Tamin'ny numéro 10 nisy any Steph Rambi Tsikely, numéro 9 Jack Dad Refina, numéro 8 MSAO nahita vaovao, de numéro 7 nisy antsika teo igny Kakanjila. Izy koa vita ny fagnamezagna ho antsika ty mpanakanto eo amin'ny numéro 6, de andesinay antsika baka eo koa hitsangatsanga ho zavatsika hoe manakory koa ny resaka ny chambre zegny any misy ny ato amin'ny hôtel Masova izay. Fandao andesigna ho antsika ny mpanakanto numéro 6, agnisan'ny efa nandalo teto amin'ny Point Carré izy, ny zarany mikasikasika izy bebe kokoa, mpanakanto zegny avy agny Manakara, managna mozika vaovao zaraigny ho antsika ny eto amin'ny Point Carré Top Zik izay, mpanakanto Majesty ny amin'ny ty irany hoe Tsy Very. Tiwesimisha tavery mandeha solo vao maika mahery naratra foko mbola nisy fery fitia tsy afaka atao antery. Oh ma chérie, oh. Zay ary ny mozika teo amin'ny numéro 6, Majesty Tsy Very. Mbola mitsoy ny classement ntsika sady atsika teo koa navintsangatsanga nahita manakory moa izay hoe ny agnatin'ny chambre ny aty amin'ny hôtel Masova zay. De zegny aza misalasala atsika jiaby izy koa sandra mandalo Antananarivo na atsika zegny nefa eto Antananarivo, tsy sarotro hita ny amin'ny sisiny lalagna no misy an'izay hôtel Masova izay. Boko moa zavatsao koa manao koa ny sakafo zegny any misy ny atao amindreo ato zegny any 100% halal. Ny classement ntsika magnaraka dia eo amin'ny numéro 5, agnisan'ny mpanakanto zegny efa nandalo teto amin'ny Point Carré, Nathan Gabri, de misy feat nazy zegny miaraka amin'ny DJ Chousi no agnaran'ny DJ zay, Ambanimbany lohatenin'izay mozika zay andesigno antsika ny eto amin'ny Point Carré Top Zik. Malaso manafika tanàna, moto manano ze ataony, mpitondra manano ze ataony, zahay manano ze tianay, tianay mira vadinay. Calmement nanao tsy haiko vadinay gisa mamolava manino zahay empaka moa. O zandry, anao ndraiky nianianao karaha pison'ny dadin'i Zakaria karaha io te efa nitsôfo mahazo anao ianao vao tonga jery vadiko tiako ay. Vadinay io miamby anay, mila vola miditra an-trano, hofa-trano mbô tsy voaefa, olo jiaby sakara, asa fa tsy hita maso, daholo be masikiny. Oay, hitanareo zaka jiaby manonga reo, zahay mila izy reo atao ambanimbany, sa karakory moa? Bas. Anareo. Ambanimbany, eo ngeso ambanimbany, ambanimbany, eo ngeso ambanimbany. Mbala eto amin'ny Point Carré Top Zik no misy atsika izy mavolaina izay miezaka zay isaka ny robia ny amin'ny aligny izay no mizara ho antsika ny amin'ity classement ro mozika zegny ny 10 miavaka vaovao tsara ny agnatin'izay Point Carré Top Zik izay. De ho antsy magnaraka ty tonga de ho arahintsika ny mozika aroe mifanesesy eo amin'ny numéro 3, rehefa avy eo misy an'izay mpanakanto hoe Ratsilahy izay no agnarany, fa ny eto amin'ny numéro 4 agnisan'ny mozika zegny hainy hoe efa maro antsika magnano izy TikTok ao, de ho zavantsika hoe asoviny amin'ny numéro 4 zegny, de magnaraka zegny amin'ny numéro 3. Yeah. Tavela za tavela, tanafa azavela, zamila ankilanao, ankilanao, tsy vao niany fa. Mamela ankilana, ankilana. Mamara, zegny mahatonga za mamara. Fa aza ataona mampiavara za koa mankatia efa karahan'io, oh, mamara. Maty hainao fa za tsy mikasy anao fogna, reraka magnara fokafoka haiko anao fa tsisy pasy tsikotsikonao tsy alanda magnano anao mombana irianao lefiko itotongagna mo tsy tia anao nefa miondagna anao miondagna fagnano angamba tsy to mombagna fa tsy faly anao de mitonjona aferanay tsy maintsy tsikotsikonao tsy mahatonjona fa tsy faly anao de mitonjona aferanay tsy maintsy tsikotsikonao tsy mahatonjona alanao fa tianjagna zay somparagna vo may manja za nanonga de fônao nara fa namanao de jalousinao nagnata olo samby ampitagnananjy oviagniry tsy tanambaty sande za zanjary tsy avotagnanao na ampiasa ody na ampiasa sandre zay tsy maty misikotsiko. Raha zay ny classementsika teo igny, nisy rimikatro igny le hoe mahery, de tamin'ny farany teo igny ratsilahy mibotsina no lohateny mozika anazy igny zay. De zay mozika fa mozika aroe tavela no zaraigny ho antsika ny agnatin'ity Point Carré Top Zik ty izay. De hitantsika amizay fa voakarakara ny ekipan'ny Point Carré navy ato, satria tsy ho laniko zaza raiky raha ty, de nikahegna zegny namagna zegny ny mpiara-miasa amintsika ny eto amin'ny Point Carré. Ema izy moa no assistantsika ato ero eto manko mbola malalaka mémoire tsy karaha antena fa fenofeno ty. Ema, ino aby raha agnabon'ny tableantsika ty araka nambarandreo tamin'ny masova tato? Salama antsika jiaby. Salamy. Ah, commencé tsika ato. Ato pizza spécial masova. Ah ouais. De ato ndraiky soupe spécial masova koa. De mamehaka atsika. Ato cocktail de crevette sauce rose. Ah ouais. Sarenky zegny edy. Samako nahita. Ato aminao ato ndraiky jardinière de légumes. Ah ouais. Ato œuf farci aux fruits de mer. Ah ouais. De ato assiette mixte. Ty mba haiko ato amizay ny jus naturel zegny ndraiky mba haiko araiky zegny. Tsy mampangina antsika fa antsika jiaby zegny dia afaka ataontsika mandalo ny aty amin'ny restaurant Masova izay, fa azy ny sakafo jiaby zegny ny tadiavintsika dia misy ny amilo ato. Mitohy ny classement antsika zay mbola tsy tiana tsao fa antsika magniry loatra. Dia ny classement antsika ny amin'ny numéro 2 no andesigny ho antsika azy io ty. Agnisan'ny mpanakanto anankiray zegny hainy hoe avy agny amin'ny tapany atsimon'ny nosy agny no misy izy. Rapo Atlas no agnarany. Itsy izy koa tsy zatra mahita Rapo Atlas mikoragna resaka hoe tontolo iainagna maro samihafa izay, fa somary miavaka hely hoe ny hira zegny ny farany naboakany ity zegny mitondra lohateny hoe Black Angel. Eo amin'ny numéro 2 no misy antsika ny eo amin'ny Point Carré Top Zik. Gegigege, sarotse tiavigne raho e, shagnagnagnagna tsy mendrike adele raho e, latsaky andavaky voagedragnezigny verigny tsikike dibondrahogny mainty ny fisiako. Ty aloko avao e ro namako nagnaia masoandroko e. Then call me, call me, call me the Black Angel. Le tsy lafatra nandrava dala fa be fitiava ka io ao antsoy ao, appelle-moi l'ange noir. Le diablotin, le malin, l'incarnation de désespoir. Efa aty amin'ny tapany faramparany ty conceptsika vaovao Point Carré Top Zik no misy atsika izy koa. Somary amitsorovinantsika hely hoe ny classementsika zegny efa nandeha teo igny izay, ireo mozika zegny ny siva efa nandeha tagnatin'ity Point Carré Top Zik ty izay. Aty amin'ny numéro 10 tsika niany ty dia nisy any mpanakanto Steph Rambi. De ny magnaraka zay, teo amin'ny numéro 9 nisy any mpanakanto Jack Dad tamin'ny hiranazy zegny ny vaovao nandesigny ho antsika teto igny izay. De ny magnaraka izay koa, teo amin'ny numéro 8 dia nisy any Msaio tamin'ny hiranazy vaovao, numéro 7 Kakanzila, numéro 6 Majesty, de teo amin'ny numéro 5 Nathan Gabri, de Rimka tamin'ny numéro 4, de numéro 3 Ratsilahy, numéro 2 Rapo Atlas, de ny araiky tavela itsy ny amin'ny numéro 1. De zegny no top 1 tsika ny antsiny agnatin'ny émission ntsika ty zay. Fa mialohan'izay tsy aitra hagnano fisoarana roa atao amin'ny Masova zay ny aty Antananarivo, ny aty 67 hectare akaiky Koma. Eventsika mandeha ambany io ny contact-ndreo ho antsika zegny hainy hoe mila restaurant miavaka, ary koa ho antsika zegny hainy hoe mila toerana milaminy, madio, araka ny hitantsika tamin'ny sary jiaby teo zay, dia managna mahatratra agny amin'ny 26 chambre ny hôtel ato amin'ny Masova ny aty 67 hectare izay. Ka dia antenaigny fa antsika jiaby ho avy matetetiky izy koa no avy matetetiky izay koa ho avy matetetiky. Ny eto amin'ny numéro 1 amizay dia mpanakanto anankiray izay mitondra agnarana hoe Liona Jadona RN7, tsy nateza lohaten'izay mozika izay. Tsy asiavany akoragna lava fa mety hitantsika hoe ino moa tonga ty mpanakanto ty izy koa izy amezantsika ny top 1 ny agnatin'ny classement ntsika ny anty izay. Fa izy koa mahakasika an'ity mpanakanto zareo Liona Jadona RN7 izay, dia mozika ty mivoaka tamin'ny 24 mars lasa teo igny. Ity zala mpanakanto ty dia avy agny Fianarantsoa, vezon'ny Fianarantsoa izy, dia Betsileo fangaro Toliara izy ny agnatiny izay. De amezana ho antsika ty mozika ty, ka eto koa efa magnano fisaoragna sy veloma ho antsika jiaby isaka robia tsika no managna anty Point Carré Top Zik ty izay. Ndao amezana ho antsika ny top 1 ny eto amin'ny Point Carré Top Zik. Misady sakafo koa zay, veloma antsika jiaby ty ary top 1. Efa tsy amikokopiny fa veloma dreny tsy pozipozy tsisy anao za velona ka ekaniny za nataonao somonga zay ainao fa nandevo faky mandravarova dretianao za zao fa marie dretianao za zao fa marie oye oye. Naodikodina oh, le fitiaka tsy nateza. Naodikodina oh, le fitiaka tsy nateza. Naodikodina oh, le fitiaka tsy nateza. Naodikodina, nodikodina nanelanao za hitany so, za hitany tsara, tsy very mandeha karatso obelingama anao rafilo falany mandat tomiba raiky miala fembo maro candidat. Anjaranao za misento fanaka tsy mitempo fa ny finafako ny loto ferena very vatoso te tianao za zao fa marie ndre tianao za zao fa marie oye oye. Naodikodina oh, le fitiaka tsy nateza. Naodikodina oh, le fitiaka tsy nateza. Naodikodina oh, le fitiaka tsy nateza. Naodikodina, nodikodina. Naodikodina oh, le fitiaka tsy nateza. Naodikodina oh, le fitiaka tsy nateza. Naodikodina oh, le fitiaka tsy nateza. Naodikodina, nodikodina.